miarabantsika rehetra manaraka ny ftv ao anatn'ny fandaharanaampianaro aho oainareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'n'andriamanitra raintsika sy si jesos kristy tompo amenakaivavakaisrainay amin'ny alalan' jesosa andriamanitra tia ny tanory ianao ary manana fikasana tsara eo fiainan'ny tanora misatranao zahay noo ny famondramponao eo am'ny fiainanay ary apetraka eo ampialatananao izao fandaharana izao mba ampianaranao anay ny zava-tsoa rehetra araka ny sitraponao de taio tompo zay rehetra manaraka izao fandaharana izao mba mandray zava-tso avy amn'ny teninao amin'ny anaranao jesos kristy isaka izany tanora no anaovanay zany vavaka izany amen ny loha hevitra zay ifampizaraantsika amin'ny tian'io ity de ny hoe tanora miatrika ny ho avy tanora miatrika ny ho avy izany de lohateny lehibe mihitsy zany ary lohateny manana ny mahizy azy ary tsy vita maimaika ny fanazavana izany ary tena saropady ny fanazavana izany hoe tanora miatrika ny ho avy izany satria zava-dehibe loatra zany fiatrehana ny ho avy zany ny fotoanany fahatanorana mantsy dia fotona mandalo kanefa iankina ny ho avy zany fotoanany fahatanorana zany zany hoe io fotoanany fahatanorana io de fotoana mandalo araka any iran'le mpanakanto hoe tsy ho tanora mandrakzay ary na de misy aza fomba fiteny malagasy hoe tanora rahatsy fiary antitra vao ratsy laoka noho zany tokony ararotona zany ny fotoanany fahatanorana mba hahafahana mandinika afahana mieritreritra ny o avy satria io fahatanorana io de fanomezana avy amin'andriamanitra fanomezana avy amin'andriamanitra ny fahatanorana ka ahoanany fomba ampiasana ny fahatanorana zay fanomezana avy amin'n'andriamanitra aona zany no ampiasantsika izany fanomezana avy amin'andriamanitra izany satria tena fanomezana sarobidy avy amin'andriamanitra ny fahatanorana tsara kokoa zany manararotra ny fahatanorana mba io manana amin'n'io avy tsara kokoa ny manararotra io fahatanorana mandalo io mba iatrehana io manana amin'n'io ho avy satria ny ho avy nataontsika hoe ny fanterana ny mandrak'zay dia tsy afahana manao ninininina tsy afahana mihetsiky tsy afahana tena manao asa mafy tahaka ny fahatanorana zany ho rehefa tonga zany le ho avy de tsisy zavatra azo atao firy intsony fa eo aminatin'ny fotoana ny fahatanorana zay misy ny hery sy ny tanjaka ny fahrany itantsaina de ararotina izany io vanimpotona ny fahatanorana io koa dia vanompotona zay misy safidy maro karazany misy safidy be dehibe ary ao amin'izy reny ni tsara ao amin'izy reny ni misy ratsy ka rehefa mandray safidy tsara ny tanora dikan'zany ny vokany amin'ny ho avy de ho tsara ary rehefa mandray safidy ratsy ny tanora amizao fahatanorana zao dia ny ho avy de mitondra vokatra ratsy ary izay no zava-dehibe no zany ande mba ho resantsikany hoe tanora miatrika nyho avy miatrika nyho avy mety ho diso ho anantenany anao am'izany lohateny zaony mety andray hoe ina daholo lafa ny pratika madinika be deibe mantsy zany hoe tolokhevitra ny am'izany hoe ahonany fomba hiatrehnano avy fa nooresakoa eto aloha satria zao av o m resaky n'ity loha hevitra ty amitsika e le fototra aloha ny andeha ho resahako satria rehefa tena tsara ny fototra entina miatrika aniho avy de azo antoka ny pratike madinidinika sy ny antonotonony ary ny pratika lehibe rehetra fa rehefa tsara ny fototra zay ka le fototra zany no andehho resahana amintsika ito ahoanany fomba zay ahoana inona ny fototra zany eoamy fiatrhn'nytanoranoavy voalohany a ny tanora miatrika aniho avy de mila ateraka indray zay ny tanora miatrika anyo avy dia mila ateraka indray satria ny ankehitrin'ny tanora mantsy de vanimpotona tena sarotra vanimpotoana itombony faharatsiana isan-karazana vanimpotoana ao anatin'ny maizina ao anatin'ny korontana ao anatin'ny valompotona anjakany kolikoly sy ny tsy fahamarinana rehetra ary ambaran'ny amosa toko fahavalo a zany faharatsiana be debe tamin'ny andro ny amosy ary mbola misy mandrak' zao andro zao zany hoe ny ankehitriny ny tanora de ankehitriny tena sarotra miresak' azy satria vanimpotoana tena iroborobony itombony zavatra maro sankarazany maro san-karazana ary tena miditra ao anatin'ny fahamaizinana mitombo ao anatin'ny faharatsiana izany kanefa vanim-potoana ny tanora ankehitriny vanim-potoana iroborobony teknolojia isan-karazana ary tena mivoatra ny teknôlojia ao anatin'ny valimpotonany tanora amin'ny ankehitra iny sainge tsy mantsyabarakosa aaananaaanany ahaannenolojia de tsy manova ny toetra ny tanora zay tsy afaka manova ny fisainany tanora sy ny toetrany tanora hoam'y fahantsyafakanvany tanoaoay fahatsana ny lafinyin fa izany no izana oe ny hany azo antoka ataony tanory iatrehnany ho avy dia tsy misy afatsiny hoe ateraka indray satriao raha misy olona ho am kristy dia olom-baoavao izy ary zany olona vaovao zany zany olona vaovao zany zany no afaka mandinika ny ho avy zay zany no afaka mandinika ny ho avy fa raha mbola olona taloha raha mbola olona ao anatin'ny maizina de miraparapa amzao fiainana izao tsy mahita lalakombana satria maaizina ny tany aman-danitra fa ny olom-baovao ao am' kristy zay any no afaka miatrika ny ho avy ary azo antenaina fa anana fahatsarana amin'ny ho avy zany hoe mila ateraka indray tonga olombaovao manana fijery vaovao manana fijery vaovao ary zany maha tonga ny bokyny pitory teny manao hoe mandeana ry tanora mandeana ry tanora mandeana amzay sitraky ny fonao amizay jereny masinao nefa mbola tsaro fa mbola oentin'andriamanitra ho tsarainy anao dikanzanya mila ateraka indray isik ay zay ny tanora afaka miatrika ny o avy azo hoantenaina anana ho avy mamirapiratra tsy mantsy ateraka indray ary ao amjesos kristy misy zany fahateraambao avao zany amla ja toko voalohany nnyfaroin'nfolo hoe raha misy olona ao am' kristy dia olombaoavao izy raha misy olona ao um amn'i kristy ary zay rehetra nandray azy de nome ny hery ho tonga zanak'andriamanitra ary zany zanak'andriamanitra zany zany nge no manana ho avy tsara e zany hoe rehefa tonga zanak'andriamanitra ny olona de manana antoka izy fa anana ho avy araka ny teni'ny soratra masina hoe ny zanako ny asan-tanako aoka ho adidiko ihany zany hoe no hoavyntsika zany rehefa ateraka indray isika de tena andriamanitra tena manampy antsika zay ny voalohany a ateraka indray ny faharoa a tanora miatrika anyo avy de tanora mila mamantatra ny planin'andriamanitra tanora mila mamantatra ta, ny planin'andriamanitra ao m jery miatako fa syvyamyropolo andinny faraky ambin'ny folo hoe zaho malala ny hevitra heverako anareo ho jehova de hevitra htonga fiadanana fa tsy loza zay za mahalala ny hevitra zany hoe ny aveniraantsika tanora zany de fantatraandriamanitra ary andriamanitra te hitondra zany avenira zany ho am'y fahatsarana za mahalala ny hevitra ieverako anareo e ary hevitra hahatonga fiadanana zany hoe ny hoavy ny tanora kristianna dia ataon'andriamanitra ho tsara satria raisin'andriamanitra an-tanana izany hoe zanako ny asan-tanako oka iiko ihanyary yani. de homen'andriamanitra fa rahanitantsaina isika tanora hahatakatra izany planin'andriamanitra izany vakiko aminareo nisaaiatoko fa valombe fapolony andinna fa, fa fitoambin fito ambiny folo manao hoe zao ny lazany jehova mpanavitra anao jehova andriamanitra no nampianatra anao haita so sady mitariky anao am'y lalana tokony alehanao izaho jehova no mampianatra anao ahita so sady mitariky anao am'y lalana tokony alehanao de a zany nylazana hoe andriamanitra efa manana plania amin'ny aveniraantsika tanora mila fantaritsika tsara zany planin'andriamanitra zany ary andriamanitra no hitantana hitondra tsika ho ami'zany tsara avenira sambatra izany ary i zany ny lazana amitsika fa ny fiainampanahany tanora de misy fiantraikany amin'ny arabatana ny fiainam-panaha tsika kristianna de misy fiantraikany eo amin'ny ara-batana ary zany maha tonga ny timoty voalohany toko faefatra andiny fahavalo manao hoe nitoem-panaha araka an'andriamanitra no mahasoa amn'ny zavatra rehetra ary manana ny teny fikasana am'ny fiainana ankehitriny sy ny fiainana ho avy zany hoe mila mamantatra ny planin'andriamanitra sika tsarovry avana ny tantarany zanakadala fa tao anatin'ny fahatanorany izy dia teo ampelatana ny harena be ary lasa izy niala atao anatin'ny tranony ray aman-dreniny nandeha ary tena am'izay tena mahafinaritra azy jereo fa nahantry izy nahantry izy fa rehefa niverina tao an-tranony rainy izy dia nomena akanjo vaovao kapa vaovao peratra vaovao nanaovana sakafobe zany hoe nanana tsara fiainana tsara miverina am fahatsarana zany no ilazana amitsika hoe andriamanitra ry tanora dia manana planina tsara am'ny fiainatsika fantaro zany fantaro zany ao am' jesos kristy ihany sika no manana fiainana tsara ary zany no fototra fototra iaingantsika amiy fiatrehana ny ho avy ko de taro fa zavabona zavapona ny fahatanorana zavapona ny fahatanorana fa ny fiainana ao am' jesos kristy hany zany mi tena tsara ny fiainana tsisy an jesosa de mitarika any amin'ny helo mirehitr afa zay ny fiainana tsy misy jesos fiainana miasimba fa ny fiainana miaraka am jesos fiainana tsara ho jesos amintsika tanora manao hoe zao ny fanambarana fiainana mandrakzay nomen'andriamanitra atsika ary ao am'y zanany ao am' jesosy zany ho jesos hoe zaho avy mba ananan'ny fiainana sady iananany be debe ny avenira miandreatsika nge tsy ny avenira eto ambonin'ny tany any raha mre, vao miresaka atsika hoe ny amin'ny ho avy tsy le ho avy eto ambonin'ny tany any zany fa tena any am'y mandrak'zay mihitsy fa raha ohatra k ataontsika hoe ny eto n-tany any mijeryantsika mahantra noho ny olona rehetrisika ry tanora kristiana miatriky ny ho avy aok isika ateraka indray holom-baovao am'y kristy manana fijery vaovao manana fiainambaovao ary fantaro ny planin'andriamanitra ny fikasan'andriamanitra eo amin'ny fiainantsika mba nana antsika ho avy tsy any am'n fahanterana fotsiny fa fiainana mandrak'izay mihitsy oamintsika rehetra n ny tompo ary matoky aho fa jesos kristy mateo ambony azo fijaliana de hitondra fiainana tsara sady fiainana be deabe hoantsika amen vavaka isika jesos ao misotranao zahay fa ny famonjena vitanao teo ambony azy fijaliana de miantoka ny ho avyny fiainanay manontolo tsy am'izao fiainana izao ihany fa ny mandrak'izay koa dia taio zahay mba olona ateraka indray anana fiainam-baovao fijery vaovao fomba vaovao mba atonga anay ho fanasina sy ho fahazavana ary apahirato ny masom-pananay mba ahitanay sy afantaranay ny planinao andriamanitra ny fikasanao eo amin'ny fiainanay matoky izahay fa zay miaraka aminao dia ho tsara fiafara amin'ny anaran' jesos kristy no anaovanay zany vavaka izany amen